Ry havana malala, am-pifaliana no azontsika mihaona toy izao indray, mihaino ny Tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, ahalalantsika ny fahefan'Andriamanitra izay azo moa manaona ny fiainantsika. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 16 jona 2025, Evanjelintsika lohevitra hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry sy anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao, avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy ny minono no nanorenanao hery noho ny mpandrafy anao, mba hampanginina anao ny fahavalo sy izay ta-hamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao, sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no amangianao azy? Fa efa nataonao ambany kely noho Andriamanitra izy, ary efa nosatroanao voninahitra sy fiandrianana, efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy, ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tongony, dia ny ondry aman'osy, ny omby rehetra, ary ny bibidia koa, mbamin'ny voro-manidina sy ny hazandrano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan'ny ranomasina. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Ny lanitra ary ny faniritany ka reto ny nioby ny tendrombohitra fa Jehovah efa nampionona fa Jehovah efa nampionona ny olony sy mamindra fo sy mamindra findra fo amin'ny olony, olony mahantra. Fa Jehovah efa nampionona, fa Jehovah efa nampionona ny olony sy mamindra fo, sy mamindra findra fo amin'ny olony, olony mahantra. Dia ho fantatrao fa Izaho no Jehovah ka tsy ho menatrao, ka tsy ho menatrao ny andry izay miandry ahy. Dia ho fantatrao fa Izaho no Jehovah ka tsy ho menatrao, ka tsy ho menatrao ny andry izay miandry ahy. Mihoby ny lanitra ary mifaly ny tany ka velominy ny omby ny tendrombohitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra manam-pahefana amin'ny olona Ianao, aika nilaza sy nafatra ny tokony ataonay. Koa mendrika Anao Tompo ny saotra, ny dera, ny laza, ny voninahitra noho ny anaranao masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba fakeloka ary diovy izay mba fampahotana. Fenoy ny fananao masina izay ry Andrian'ny mofon'aina. Anananay toky fa lehibe ny fiandriananao Andriamanitra ary manam-pahefana Ianao. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 104, ny andininy faha 24 ka hatramin'ny faha 32. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Endrey ny hamaroan'ny asanao, Jehovah ô, fa endrey ny nanaovanao azy rehetra. Henky ny zavatra nataonao ny tany. Indro ny ranomasina sady lehibe no malalaka, any misy zava-mihetsiketsika tsy tambo isaina, dia zava-miaina na kely na lehibe. Any nalehan'ny sambo sy ny trozona izay noforoninao hilalao any. Ireo rehetra ireo miandry anao, omenao ny hanina amin'ny fotoany. Manome ianao dia manangona izy, manokatra ny tananao ianao dia voky ny soa izy. Manafina ny tavanao ianao dia raiki-tahotra izy, alainao indray ny ainy dia maty izy, ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Naniraka ny fanahinao ianao dia ary izy, ary manavao ny tarehan'ny tany ianao. Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah, aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Jereny ny tany dia mihorohoro, tendren'ny tana ny tendrombohitra dia midonaka. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, Ilay nahary ny tany sy ny lanitra niaraka tamin'Andriamanitra Ray sy ny Fanahy Masina. Ny mofonaina ho antsika anio ka nandrenesintsika teo ny Salamo faha 104 andininy 24 sy faha 32 dia soratan'ny mpanao Salamo ho fiderana Andriamanitra Mpamorona sy Mpiahy izao rehetra izao. Ny mofonaina izao dia mampahatsiahy ny tantaran'ny faharian'Andriamanitra tamin'ny andro fahadimy sy fahenina. Ny fahefany feno fahendrena no nety nanao izany asa izany, ary resy lahatra amin'izany ny mpanao Salamo. Ny fahefan'Andriamanitra dia izao, miantoka ny fahavelomana, miantoka ny fahavelomana. Voalaza eto ry havana fa tena maro ny satan'Andriamanitra ary manerana ny tany izany. Tsy nijanona tamin'ny fahariana fotsiny Andriamanitra fa mikarakara sy mamelona izay nohariany. Ny tanan'Andriamanitra mihitsy no misokatra ka mamehy azy izay rehetra mahasoa ny zavaboary. Fanomezana avy Aminy no miantoka ny fahavelomana, fa tsy ny ezaka ataon'ny zava-manan'aina. Andriamanitra no Tompon'ny fahefana, koa izay mino sy matoky Azy dia hahatsiaro fa miaina eo ambany fahasoavany ka tsy hananana ahiahy, fa ny fahasoavan'Andriamanitra na toy izay ho ahy hoy Paoly Apostoly raha milaza izany. Fa izao koa, fahefan'Andriamanitra dia izao, ananana tahotra Azy. Anana tahotra Azy. Ambara izao soratra masina izao ry havana fa tena manana fahefana feno amin'izay nohariana Andriamanitra. Ny fahitana ireo fanehoana hery sy fahefana ireo dia tokony hiteraka tahotra an'Andriamanitra, ilay Mpahary. Tsy tahotra hanalavirana Azy anefa, fa tahotra ho amin'ny fanajana sy famehezam-boninahitra. Dia hoy ny mpanoratra hoe, Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah. Ny zavatra rehetra asehon'Andriamanitra eo amin'ny fiainana, na izay heverina ho tsara na ho ratsy, dia Tokony hampitombo ny fahatahorana an'Andriamanitra. Ary izany ry havana, azontsika maneho ny voninahitr'Andriamanitra, ny azontsika mandray izany hafatra tsara omen'ny mpanoratra ny Salamo izany ho fiainanao indray. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampionona sy mampahafantatra fahefana izay miantoka ny fahavelomana, hananana tahotra azy koa. Tompo ô vavaka aminao zay ao amin'ny firenenay hanaiky ny fahefanao mamelona mba hatahotra anao koa ny firenena momba ny fitahianao. Mivavaka aminao zay ho an'ireo marary, vangio manokana izy ireo Jesoa sitrano, tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampinoanao ireo mana-manjo, tohanonao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana, tsinjovinao ireo any am-pigadrana, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay koa ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny hitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Amamiapetra ny tavany aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka amenao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.